Indray andro no tany Betsileo tany, toy izany no fiandohan'ny angano rehetra. Nisy vaviantitra efa voky andro sy ela niainana. Tsy hafa nihetsika firy intsony izy ka ny maraina dia babiana raha hitan'andro an-tokotany, ary ny hariva rehefa ampidirina dia torak'izany koa. Angamba nahasorena ny zanaka manjavany izany fahasahiranana manokana izany, indrindra koa fa tototry ny hao mainty sy fotsy ilay razambe. Ka nioko ny lehilahy rehetra tao anatin'ny fianakaviana mba handevim-belona Andriamalala. Tonga ny fotoana fanarahana, no hadiana ny lavaka, no lanjaina hanantona ilay ho fasana ity vaviantitra. Ny fompona sy ny valovalo nangataka famindrapo tamin'ireto tsy mifatotriovana raha fotsy fa tsy nohainondreo, efa ny vonina kady tanteraka ny fikatsahan-dratsiny sy ny ranomasiny sy ny talaoany. Anery ny antsony tany aman-danitra eo vavolombelon'ny niosina nataony, mba tsy hisy lehilahy hanonga helika amin'ny taranany, izany hoe tsy ohatry ny soroka na ndray asa. 700 taona taty aoriana, indreo tanora roa samy revi-pity nifanao dina sy ifamatotra mandrakizay. Nosakana ny antom-panasy no lavin'ny ray aman-dreny ny firaisana satria nisy nanao tsy lintsofina fa taranaka Rabehaofotsy razazavavy ka tsy azo sangan-jazalahatra amin'ny farany. Saingy ny sao tsy azo entom-pona, ny mpialina tsy miala amin'ny tany ary ny fitiavana na hery rahateo ka dia notombana nofinompona ny resaka nandeha rehetra fa tsy nahasakana ny tokantrano tsy hiorina. Ny aina tao anatin'ny harinany sy ny fiadanany izy roa, fampiasa-barotra raha lehilahy ary mpampivelona raha vehivavy. Tsy ela dia tonga nidravaka ny vola tateliny ny solofa mapara. Dia nikoriana teny ny andro sy ny alina, nisa ho volana, nitambatra ho taona. Nanao terabitra zazavavy ka tsy ampy toy inona akory dia 7 lany ritsaritsa no nanotrina ireto mpifankatia. Ny balika ny masoandro mitatao vovonana, toa tsy ho seman-drahona na oviana na oviana. Namiratra ny dia volana feno manana, toa tsy hahasilahana mandrakizay. Kanjo indray alina, ny refitra ny oram-baratra, ny fofofo ny rivo mahery, ary haizina mikitrika ny nandrakotra ny tany manontolo. Maty tsy mifanao tapabolana akory ny lamato sy ny lahevo. Navesa-panonja ny vahoriana, saingy ireto sisa velona miran-dranomasy no natao ampelantanana sy ny kolokoloana. Ny fahalalana ampy ny volana izy rahateo, ka dia tsy nitandrokarena tsy nitsitsiana aina izay hahasoa azy tia milahakely tavela. Fa ny voina hoy ny tolo manao lalan-kitakisoa, tsy nahasakana ny rafahafatesana tsy hatety-piavy toa sotrokely na inona natao ho aron'ny aina fa tao anatin'ny 3 taona monja dia borina izy mivady. Tsy firy ny sain'olombelona tanty fahoriana tahaka izany. Ka fotoana kely foana taoriana izay dia nody any mandrakizay koramatoa. Tsy nisy heviny tamin'ilay tovolahy intsony ny fiainana fa maizina tamin'ny tany sy ny lanitra. Tapitra namidy ny fananany rehetra tao fianaran-tsoa dia nivezivezy eran'ny nosony no heverina ahitana fitsaharana. Ary dia toy izany no ny fanenan'ny atsimo sy avaratra indray takariva. Ny iray tovolahy efa leo ny fiainana ka mikitroka avokoa izay nojereny, ary ny iray tovolahy no asoason'ny vintana ka tsy mihiny akory ny fisian'ny fangery firiana.